Mahery Ndrenagnahary. Tsy misy mindray agnaminy. Sombila namotsy ila namorogny tany amin-dagnitsy, finorogny ny masoandro, vola, vasia. La soa aby gny raha finorony, nampiboahany gny haben'ny heriny. Namorogny tany amin-dagnitsy Zagnahary, kila raha la eo aby, ny raha mitiry, ny biby miay. Nalainy ny tany nagnamboarany an'i Dama. Tsy niokony amin'orony la nahazo fegna, la velo. Io gn'olo voalohany. Boakeo nangalany gny taolan-tratran'i Dama nagnamboarany apela ho namany. Io gn'apela voalohany. Hova gn'agnarany. Namboariny manahaky azy gn'olo soa mora hifankahazo agnaminy. Tamin'ny voalohany la niasigny Zagnahary reo, la niharo agnaminy. Tsy nisy gny fijalia, tsy nisy gny faty. Tsy naran-Jagnahary Dama fa azo hany aby gny tegnany hazo ato. Laha tsy raiky io avao fa mahafaty. Nisy andro raiky avy gny rain'ny helo nagnety hilany hova. Nampihinaniny azy hazo sinà regny, nomeny koa i Dama la nihina. Teo gny nahaotagn'olo aminagnahary la nanaovany gny nahipony. Vokatsy ny haota la nisaraky amy Zagnahary gn'olo la tsy niharogna aminy fa masy. Rinoany tamin'ny taniny tao Dama amy hova fa tsy nahatafesy. Teo gny niatombohany gny fijalia, gny faty. Fe losy gny hatianagnahary gn'olo ka la tsy foiny hisaraky agnaminy. Ka la nanaovany hevitsy ho fandiova-kavoa amin'ny tariony Dama. Amin'ny boky masy ao gny nagnambaranagnahary gny lahatsy ny hagnavota gn'olo amin'ny saziny. Tamin'ny Abrahama gny namotoranagnahary nampiboaky an'io. Niasy voho natoky anagnahary Abrahama ka la tsy nipin-drano fa ho boaka agnaminy ao gny hitahiagn'olo amy tany toy. Sady ho maro tany gny fasy gny tariony. La hihoatsy gny vasia amin'ny lagnitsy. La nekeny gny Zagnahary olo mariny vatany Abrahama fa natoky gny Sara ny voho niasy azy. Hijeren'Agnahary gny fesian'i Abrahama azy, la tsy narany indraiky andro hamonognanany hatao soro. Nagnaraky ny saran'Agnahary Abrahama fa natoky azy. Ndre lahainy fa io anany io gny hanagnany tario lako. Ka niome hamonognanany hatao soro. Nanozavy ny mesegny hamonoany gnanany. La kinaiky nagnahary malaky ihe Abrahama ko vonoy gn'anakao. Nitoliky Abrahama la nahita ondry lahy voasingosy ny hazo amin'ny sifany tagnaty alaala ao. La igny ny nalainy nataony soro ho solon'ny gnanany. Laha nagnome aondry lahy ho vonoy ho solon'ny gnanany an'i Abrahama gny Zagnahary, la nagnambarano gny fagnatavazany gn'olo hakoa gny ray magnatavy gnanany. Io gny nampiboahan'Agnahary fa hisy raiky homeny ho vonoy hatao soro ho solon'olo. Ny mpahay fedraha lafa nanoratsy ela fa handefa olo raiky mariny ho vonoy gny Zagnahary hatao soro asolo gny voikao tany tariony Dama. Io gny soro hiafa tanteraky amin'Agnahary, ze olo magneky azy laha hindray toboky agnaminy amin'ny fanjakany ao. Io olo gny voatendrin'Agnahary, Mesia gny ikehan'ny mpahay fedraha azy. Lafa sinoratsindreo gny hagnirahan'Agnahary azy ho mpagnavotsy gn'olo. Fa ela gny nagnambarany gny mpahay fedraha gny raha hataon'ny Mesia voho gny raha hazo azy. Nisara gny hatian'Agnahary gny Mesia gny mpanjaka Davida amin'ny nisarany he anako ho anao. Nisara gny mpahay fedraha Isaia fa hisy anak'ampela raiky tsy mahafata-dahy hana la hiteraky anaka lehilahy. Manoela gny kehagnanany, dikany amy siketo Zagnahary. Ny mpahay fedraha nanoratsy fa hateraky a Betlehema agny ny Mesia. Ho sezain'ny olo hakoa miseza mpazaka ny Mesia laha miakatry a Jerosalema ao. Sady koa gny raiky amin'ny namany ho otagnaminy miaky amin'ny vola. Nisara koa gny mpahay fedraha fa hanao sorognainy gny Mesia laha ho maty fe laha hasangan'Agnahary ho velon-draiky amin'ny fahatelo androny. Ho avy amy raha io gn'anak'olo laha tsy misy farany gny fahefa nomen'Agnahary azy amin'olo. Tandriny ho 2000 tao zay gny nampisy an'ny zalahy raiky managn'agnara Jesosy io. Heniky gny raha sinaran'ny mpahay fedraha mifosy gny voatendrin'Agnahary igny aby gny avy agnaminy. Sary mihesiky toy gny hampiboaky gn'asany voho gny saran'i Jesosy, voasoratsy amin'ny boky masy ao. Misy zalahy raiky natao sary Jesosy amy sary mihesiky toy. Tsy midika zay he igny olo magneva hanao azy, fa mba hahafantaran'olo gny raha mifosy gny fiaignany voatendrin'Agnahary gnanaova ny sary mihesiky toy. Atolotsy anareo amy sary mihesiky toy eto gny tantaran'i Jesosy araky gny nanoratan'ny Lioky azy amin'ny boky masy ao, mba ho azonareo atoko fa mariny gny fampianara nomeanareo. Tamin'ny nanjakany Augusto Kaisara tao Roma, Heroda be gny mpanjakan'i Jodia. Nirahin'Agnahary gny bolisy Gabriely ho agny Nazareta tanà agny Galilia ho amy Maria anak'ampela tsy mahafata-dahy. Matasy Maria, nahita hasoa amin'Agnahary hanao, hana hanao lahiteraky anaka lehilahy, agnarany hataonao Jesosy. Tsy mahafata-dahy aho, akory gn'amizay. Fagnahy masy ho avy aminao, ho masy ny zaza haterakao, laha hatao anakin'Agnahary, tsy hanam-pitaperany ny fanjakany. Niongaky Maria hisary an'i Elizabeta rahavaviny kandegny agny Jodia fa mana. Elizabeta! Maria! Keniko Maria! Tinahin'Agnahary tany gn'ampelabary ho anao. Tinahiny koa gn'anaky haterakao. Laha naharegny feonao nanalama aho, lany kodibaky gny haravoa, ny zaza trokoko ato. Manandratsy anao gny trokon-dren'Agnahary. Mpandombaky ahy anao ka ravoravo ny foko. Hataon'olo tretriky aho hanan'izay. Italilia hanareo ato Nazareta, fa nanangalily Augusto Kaisara, fa ho soratana agnaran'olo heniky fieziny ato Galilia voho Jodia. La sindry magnegna ny tanàna iboahany aby hisoratsy. La niongaky Josefa vohy Maria valy isikiny ho a Betlehema agny hisoratsy agnara. Namata tragnon'aomby agny reo fa feno ny tragnom-bahiny. Tamy tany io nisy mpihary aondry niaraky hariva. Amin'io eo nisy bolisin'Agnahary niboaky tapiky. Nangoaky namario andreo gn'asin'Agnahary. Naterako ho anareo androany mpandombaky atanany Davida ao. Io ny voatendrin'Agnahary, io ny Tompo. La nandeha malaky reo negnagny hagnety ny zaza mandry amin'ny fihinanana omby ao. La naely neran'io ny talily soa mifosy any zaza eo. Herignandro tsy maintsy foragny zaza vohome agnara he Jesosy. La nindesy ny morovaly haboaky amin'Agnahary. Tatragnon'Agnahary ao nisy lonaky managn'agnara Simeona. Ny fagnahy maso fa nagnambara tagnaminy fa tsy ho maty alohany ny hahitany Kristy Nagnahary. Hanany zao Tompo, laha katretre araky ny saranao gnapolianao ny mpanomponao. Fa zery masoko zao ny mpandombaky boaka aminao. Ho tahin'Agnahary anareo. Laha fa nahavita ny raha momba ny lilin'Agnahary reo, la nihery a Nazareta tanàndreo agny. Laha fa feno 12 tao Jesosy, la nindesy ny morovaly a Jerosalema agny hanao fetin'ny Pasaky. Laha fa noly reo, nipetraky a Jerosalema ao i Jesosy, fe tsy azondreo vato. Nihery agny reo hiremby azy. Amin'ny fahatelo androny, hitandreo tatragnon'Agnahary ao i niharo amin'ny mpampianatsy fivavaha. Ia kay zaza lalako fagnontenea dia. Boaka Nazareta agny. Ataonao efa ho noly io. Azafady amin'ny raha nataony. Seriky reo amin'ny hihisiny. Nahoa hay natao antoy io anaky. Ny fivaliponay ray amin-dreninao ny rembenao. Nagnino hanareo sy namata toy lahany remby ahy. Sy hainareo fa laha an-tragnony abako ato aho. Nindray nihery amindreo a Nazareta agny Jesosy. Nitombo amikisy. La tagnaminy ny hatian'Agnahary vonin'olo. Faha 15 taona nanjakany Kaisara Tiberio, Pontio Pilato ny ragova tany Jodia tamizay, Heroda ny nanjaka tany Galilia. Anasy vohy Kaiafa ny mpisorombe. Napetraky Nagnahary amizao ny anaky Elizabeta ny hafasy. Nitety an'i Jordany e, nagnambara ny badisany ny fekotraha ho fandiovakavoa. Enkao ny haota. Mankeha hatao batisa. Andiova Nagnahary ny haotanareo. Araky ny voasoratsy ny mpahay fedraha Isaia. Zay misy kokre agnaty moto agny. Amboaro ny lalan'Agnahary. Ataovy mahitsy ny lala hombany. Heniky sakasaka holimbefa. Ny ty lavoisa amin'ny tasoa hazesy. Ny lala miotakotaky ahidy, ny midangeo sy areny, kila olo hahita. Ny fandobahan'Agnahary. Ino ny hataonay? Ae, tarino ny menara. Ino ny rimbenao aminay? Ampio iahay e! Akory no atao? Laheo misy mana akanjo roy hagnome azeo nama sy mana ndre ray. Ka zeo manakany hizara gn'anagnany. Ramose, iahay mpitaky fandoava. Ino ny hataonay? Ko mampandoa mihoatsy ny tinendry. Gn'anay miaramila, ino ny hafa zao? Zao, ko manao kihinahina, ko mitatà olo fahatany io, miegna amy karamanareo. Anao andra ny Mesia. Iaho rano gn'anaovako badisa, fa ho avy afarako ao ny mahery mandilasy ahy. La tsy magneva hagnaha ny hanany aza iaho. I la fagnahy masy vohafo ny hanaovany badisa anareo. Hambahany tamin'ny hinty ny vary ka havorony aty. Nizoso atetin'i Jesosy eo ny fagnahy masy, laha koa dehoko ny tarehany. La nisy feo nisara boaka an-dagnitsy agny, anako tiako, ipetrahan'ny haravoako ho anao. Ambatony ho 30 tao Jesosy tamin'ny namotsy gn'asany. La nihery boaka Jordana agny i, fa feno ny fagnahy masy. La nindesin'ny fagnahy agnaty moto agny agnatin'ny 40 andro. Tsy nihinan-kany i lamosare, nagnety hila azy ny lahiben'ny helo. La hoy ny lahiben'ny helo. Laha anao gn'anaky Nagnahary, ampazareo mofo vato. Voasoratsy he, tsy ny mofo avao ny mahavelogn'olo fa zeo sarasarain'Agnahary. Nandesin'ny helo niakasy, la natorony azy ndraiky mihelatsy ny fazaka amy tany toy. Omeko anao aby ny voninahitsy, fa raha natolotsy ahy aby io, ka ze tiako ny homeako azy. Laha hagnasy ahy ianao, la anao aby io. Voasoratsy he, Zagnahary ny hasigny, i raiky avao no ho tompoy. Nindesiny a Jerosalema agny napetrany atetin'ny tragnon'Agnahary eo. Laha anao gn'anaky Nagnahary, membo koa nambany agny, fa voasoratsy he, i handily ibilisy ny hiamby anao, la tagnany egny hindesandreo anao, raty tafatohiny gny vato gny tombokao. Voasoratsy he, ko magnety hilany ndre Nagnahary rainao. La nandeha agny Nazareta tanàna habe azy. Akory e. Tsy magnahy. Niditsy an-tragno fivavaha hoy hakoa gny fataony amy gn'andro masy. Nisangy e hamaky ny bokin'i Isaia mpahay fedraha. Ny fagnahin'ny Tompo no agnamiko ato. Nagnasy ahy hagnambara ny sara maharavo amin'ny mijaly. Nagniraky ahy hagnambara famotora amin'ny voambaho sy vao amin'ny goa hazery. Hagnafaky ny nampijalia, hagnambara ny taom-pangoavan'ny Tompo amin'olo. Mazava ny sarany. Tanteraky hanan'izao soratsy io, fa zanareo izay. Tanteraky ny rasinara. F'egny Mesia avao no afaky magnatanteraky azy. Ka gnaheza azy sia. Hanao an'izao agnamiko any hanareo, Tsaboho heky gn'ainao rapisapy. Voho hoe, Ataovy amin'ny tanànao etoa koa ny raha vitanao tagny Kapernomy. Ee, laha gny marina, la tsy misy mpahay fe-draha masigna tany. I sary eo gny nagnambaran'i Jesosy fa igny voatendrin'Agnahary nirahiny handombako gn'olo, fe gny Jiosy tsy nagneky azy. Ho narosindreo akeky agny i, fe la namaky ampagnivoandreo eo. La nandeha. La nizoso agny Kapernaomy tanà agny Galilia. Ny Romana gny nifehy gny taniny ka la nisaosy gny hevian'ny voatendrin'Agnahary hagnafaky azy amin'ny loza. Ho soa hanao. Tsy kabla. Hitikitsy aho Simona. Eka. Eh eh, dika. Jesosy e, isaky mandeha. Miresaha aminay heky e. Jesosy e, miresaha heky e. Nandeha hivavaky an-tragnon'Agnahary ao zalahy roy lahy toy. Ny raiky fariseo, ny raiky mpitaky fandoava. Nitoka aloha eroy ny fariseo nivavaky he, Mahavelo ndre Nagnahary fa tsy mpanao kihinahina, mpangalasy, mpila valin'olo aho, sady tsy hakoa ny mpitaky fandoavan-droa. Mifaly hany indroa isan-kerignandro aho, magnefa ny ampahafolon'ny raha azoko. Mpitaky fandoava egny, laniegny lavidavitsy egny avao. Tsy nahasaky ny andra la hoy i. Miferigneso lahy ndre Nagnahary fa be havoa. Ny faharoa io neken'Agnahary ho to fa tsy ny voalohany. Zeo manondrotsy gn'ainy la tsy maintsy azesy. Zeo manzesy gn'ainy la hasondrotsy. Mamarigna amigny laly egny Simona, la lasagno haratonareo hahazo fia. Ô ramose, laninay gnaly namonoanay fo, fe la nagniva. Sarotsy ny saranao. Laha lasako avao. Jakoba! Jaona! Ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Jakoba! Jaona! Ampagnenao toy ny lakanareo! Malaky hitahenay! Tsy nahita raha tahaky an'itoy aho. Ampy zay! Midisia ahy Ragnandria, fa be havoa aho. Ko matahotsy. Olo koa gny ho azonao hanano zao. Atokolagno ny sofinareo la magnegna toy. Mizigna mba ho velo gny fagnahinareo. Mirombea Nagnahary tany mbo eo, keho i tany mbo marikitsy. Gny diso hiala gny lalany, gny raty hiala amy gny hevitsiny. Ka hihery amy Nagnahary reo fa handefitsy i vohandio malalaky havoa. Hiboake karavoa hanareo la handesy am-piadana. Avy e! Igny e! Eteo! Jesosy, malaky! Niferignesy Ragnandria! Anak'ampelako toka, 12 tao avao la ho maty, lombaho Ragnandria! Zay ro raha loza! Jesosy e! Maty gn'anakao, ko manosy an-dramose. Ko matavy, matokisa laha zanga gn'anakao. Kotomagny, tsy maty io fa raha matory avao. Pela, mifohaza. Yohany, ko misarasara, tsy hisy olo hare an'izao. Tafaran'izay, la nizoso Jesosy ka nahita mpitaky fandoava managn'agnara Levy, nitoboky amy raony ao. Aska. Niakasy ambohitsy agny Jesosy hivavaky, la nandoak'andro nivavaky amin'Agnahary. Maraindray la nikaiky ny mpianatsy ny nijobo 12 lahy la nomeny agnara apôstôly. Lay Simona nomeny agnara he Petera. Andrea rahalahiny. Jakoba. Jony. Filipo. Bartelemia. Matio. Tomasy. Jakoba anaky Alfeo. Simona atao hoe Zelota. Jodasy anaky Jakoba. Lay Jodasy Iskariota nihotagna amin'igny. Tretriky ny misotry fa anareo ny fanjakan'Agnahary. Tretriky ny mosare fa anareo ny hovosigna. Tretriky ny mitagny amizao fa hihehy anareo. Tretriky anareo laha mianky amin'ny anak'olo ny halegnan'olo anareo hagnariany anareo. Zay ny nataon-drazandreo ny mpahay fedraha miravoa la misindaha. Fa lahibe ny valihasoa ho anareo an-dagnitsy ao. Eny, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Zay avao gn'anagnako. Zay avao gn'anagnanao? Fijalia lahy gn'anareo many eo fa tapi-draha niry. Malay ho mpagnarivo mora. Fijalia ho an'ny mihehy amizao fa mbo hitagny anareo. Fijalia ho anareo laha misiriry anareo gn'olo. Zay gny nataon-drazandreo gny mpahay fedraha mpavandy teo. Fe hoy aho aminareo mizy ahy, tiavo gny fahavalonareo. Asoavy ndregny malay. Sipazo rano zeo mamasy. Mivavaha ho an'ny manavo raty. Laha misy mitehaky ny fifinao raiky, meo azy koa gn'ilany. Laha misy mangalaky ny sikinao, lakotana ndre lagn'akanjonao. Meo zay mangataky aminao. Laha angalan'olo raha, lako mitaky azy. Manaova amin'olo, senga mba hanaovan'olo koa. Laha gny magnatavy anareo avao gny tavinareo, lako tamà valihasoa. Ndre gn'olo raty lataviny zay magnatavy azy. Laha gny manao soa anareo avao gnanaovanareo soa, lako tamà valihasoa. Ndre gny mpanao raty la mbo manao an'izay. Ino gny sapany an'io? Vogny isarany agnaminy. Mahabosy ahy. Tiavo ny fahavalonareo, la manaova hasoa, mampitrosafa e ko mitamà. Be gny valy hasoa, amizay la ho anaky gn'agnabo agny. Soa fagnahy amy gny tsy mahay manitra voho gny raty, mahalifera raha, tahaky any rainareo mahalefi-draha. Rombaho ahay Jesosy. Ko manigny hafa mba tsy ho tignia. Ko misara gny hafa, senga mba tsy ho saray. Mandifera, amizay laha lefitsy. Jesosy, toroa lala ahay. Magnomeza, laha omea koa hanareo. Gn'ara ampiasainareo gny hampiasay aminareo koa. Ny goandra mba hahay hitariky gny goa, tsy laha hivary andavaky agny aby i roy. Hitanao gn'alify amy gny hafa, fa gny hazo amy gny masonao egny la tsy tiahinao. Mpagnanatry, tariho iahay. Miremby anao iahay ramose. Tretriky gny reny niteraky anao. Tretriky loatsy gny mizigny saran'Agnahary, vogno magneky azy. Tiako ho fantatsy olo. Laha agneritseritsao, igny Mesia. Nalain'i Simona Fariseo hindray hisakafo agnaminy Jesosy, la nandroso an-tragno i nandray toera hisakafo. Nengateo anareo ry aka, tsy renareo zao? Mela, la mahita ola hatao any ny zaza. Hagnino ao igny? La tsy hay. Ino ataony ato? Laha ny mpahay fe-draha zalahy tia, la ho nihainy i ampela mitsapa azy io. Niharo nitondra tegna ratiny. Haiko moa Simona. Mba izigny toy. Nisy mpanompo vola raiky nanatrosa tamin'olo roy. Gny raiky nanagnany 50, gny raiky nanagnany 500. Seny tsy nana hagnefa i roy, la nahotrany gny trosa tamindreo. Ia amindreo roy gny hagnatavy azy loasy? La gny raiky nagnotrahany trosa be aza. Tonga anao. Hitanao ampela tia? Ndre rano tsy nalenao gny tomboko tamin'ny niaviako. I nahakosa gny tomboko tamin'ny ranomasony ka la namafa azy tamin'ny volony. Tsy nagnoriky ahy hanao, fa i la tsy nisy fegnenany nagnorikoriky gny tomboko. Tsy lineminao soliky ndre gny lohako, fa i nandeha misoliky magnitsy gny tomboko. Ambarako anao, naho lako gny tavon-drahany, la lako gny havoana lefitsy agnaminy. Fa gny nandifera amigny tsy ampy, la kely koa gny tavon-drahany. Afaky ny havoanao. Natoky hanao soasoavagna. Nagnambara gny talily soany gny fanjakan'Agnahary Jesosy. Nindray agnaminy gny mpianatsy ny 12 lahy vogn'ampela nialan-draharaha. Maria Madeleine io, Joany valiny koza mpitagny varan'i Heroda, lay sy Jeanne. Liniliny Heroda hailitsy an-tragnomezy Jaona laha nanigny azy nagnakatsy ny valin-drahalahiny. Akory! Ia hahilitsy anay na toy nisy ninday faty halevy, anaky ampelambato tsy zay. Laha hitan'i Jesosy i, la niferignesany, tsy napany gny sondry, la hoy i, Miherena zalahy toy, la niary gny maty, ka la natolotry ny anendriny. Anontanio i, He, hanao andra gny lignasanay io moa mbo misy hafa tany anao koa gny ho avy? Ramose! Ah. Ramose! Zao ny mpanao badisa nagniraky anay hanao andragny lignisanay io moa mbo misy hafa tany anao gny ho avy? Zarao agnaminy gny raha hitanareo. Mahita gny goa, mandeha gny kombo, tretriky gny tsy ho voafo miaky agnamiko. Ta hahita azy aho. Asoriko etoa. Zay. Mahita. Eka, hitako Jesosy. Nizoso olo raiky hanipy doria. Nanipy i la voalialia nipatraky amy gny lala egny. Avy gny voro nihina azy. Patraky ambato gny ilany. Nalazo laha nitiry fa tsy nisy rano mba handehandeha azy. Nisy gny patraky apatiky. Nitirian'ny gny fatiky. La ilo sy ao. Patraky amy gny tany soa gny ilany. La soa gny tiriny ka la namoa. Vokatry la nireziky. Ramose, laha amin'olo, magnino anao magnohatsy? Anareo gny natao hahafantatsy gny raha mifiny amy gny Zagnahary, fa amy gny hafa la ohatsy gny atao agnaminy ndre agnety la tsy hahita, mahare fe tsy hahafantatsy. Zao gny dikan'io ohatsy igny. Gny voa la gny saran'Agnahary. Gny tamoron-dala la zeo nahare. Fe gny rain'ny helo nangala gny sara tagnainy ao, raty hagneky ka ho voalombaky. Ny tamin'ny vato lazeo nandray gny sara tamin'ny karavoa, fe tsy nanambahasy, fa nagneky betibety avao. Laha avy gny fitsapà, la nipotaky i. Nipatraky tapatiky, lazeo nahare, fe laha nandehe tanderin'ny gn'eriserisiny, gny hanagna, gny fihisà, ka la tsy mahavagno. Ny tamin'ny tany soa. Lazao naharegny sara ka nandramby azy agnainy ao amy karavoa. La mitamaty azy ka la matagny voany. Tsy velomy ka ho takofa gny ziro na hengambanao fa atikisetetegny senga ahita gn'olo militsy. Fa tsy misy raha takiko sy hiboaky, ndre gn'afiny tsy ho hita la hisongary. Mijigna soa hanareo. Zeo mana la mbo homey ho asany. Fa zeo tsy mana, ndre la gn'ataony he azy la mbo hosotony agnaminy. Ramose, atany ao ry endrinao amy ry zainao, miremby anao. Ny loniko zeo mizigny saran'Agnahary ka miasy azy. Ndraik'andro, Nitikisy andaka nindray amin'ny mpianatsy ny Jesosy, la hoy i, asika ho andaforoy egny. La nisaky reo, azo toro tampandihany egny Jesosy. Ramse! Ramse! Jesosy! Koa isika vao maty! Ahery sika lahindrano! Ho sika! Lovao! Fotsika! Matokisa. Latolo tegny amin'ny tanin'ny Gerasena mifanatraha amin'ny Galilia reo. Jesosy, anak'Andrianagnahary atety aho. Ao anao aho toy. Ragnandria, kofizalia aho. Ia gn'agnaranao? Tafiky, milaly, aminao, koroha kiakiagny. Engao hilitsy, amy koso, lako, ndroy. Hey! Miregna! Oka! Oka! Niala gny helo la nivaliky amy koso ogny. Miregna! Mengatet! Mpamoriky! Mandehana agny! Ko manosy anay! Mandehana agny! Mengatet! Zay ombanao ombako. Ngao aho, hagnaraky anao. Molia avao. Saragno nataonagnahary. Nihatako agny Betsaida Jesosy vohogny mpianatsiny. Nahamby an'io gny olona nagnoriky azy. Sofosy gn'andro, hoy Petera tamin'i Jesosy. Ramose, abarakeho gn'olo. Tsarao hamonjy tanà marindriny hiremby hany vo fandrea. Agnaty moto sika toy. Amenareo hany agny reo fa mosare. Mofo dimy voho fiaroy zay avao anagnanay. Masy anao Zagnaharinay, tompoy tany amin-dagnitsy, nagnome mofo ho anay. Raha mahafehy. Tovata. Ino gny saran'olo ahy? Amin'ny ilany Jaona mpanao badisa, ny ilany manao Elia. Ny raiky amin'ny mpahay fedraha taloha hoy misanga ho velo. Ka anareo, ia aho sia? Ny voatendry Nagnahary. Ko sarasaray amin'olo, hangirifiry heky gn'anak'olo voharia, sady la ho vonoy. Fe amin'ny fahatelo androny lay sanga ho velo i. השמיים מספרים כבוד אל, ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. Ia aminareo gny hagnaraky ahy? Iaho Ragnandria, fe ho an-tragno agny heky mbo hamatoky. Tsy an'ny fanjakanagnahary gny mitaha angadina omby ka mitoliky hafa. Laha ta hagnaraky ahy, la fohezo gn'ay. La hibaby fisitria hindray agnamiko. Zeo ta handombaky gn'ainy la hagnary azy. Fe gny mahafoy gn'ainy miaky agnamiko, la ho avy. Ino gny hasoany mahazo gny raha amy tany toy? Fe trobo gn'ainy. Laha misy megnasy ahy vohogny saraka. Laha megnasy azy koa gn'anak'olo laha avy amy kasiny. Vohogny hasin-drainy vohognaniny bolisy. Hoy aho aminareo, tsy ho maty gny ilany aminareo mpahitany gny fanjakanagnahary. ולילה ללילה דם. Niakasy ambohitsy agny Jesosy, Jony, Jakoba, Petera hivavaky. La nivavaky i, la niova gny laharany, nanjiazia foty aby gny sikiny. La nisy mpahay fedraha taloha roy niresaky agnaminy, Mosesy vohy Elia variognony gn'asin-dagnitsy. Hagnefa gny sitrapon'Agnahary hanao. Laha ho maty a Jerosalema ao. Tamin'iny elan'i Mosesy vohy Elia an'i Jesosy, la hoy Petera. Ramose, soa hitoboky eto sika hagnoriky tragno telo iahay. Raiky anao, raiky an'i Mosesy, raiky an'i Elia. Laha ambony sary e, la sinarony raho zay reo. Terataho sy gny mpianatsy. Nisy feo re boaka agnatin'ny rahogno, toy gn'anako, tinendriko, igny izy igny. Ramose! Ramose! Lombaho lahy afaho gn'anako. Ragnandria! Anako tokako o! Fa nampandroahiko ny mpianasao ny helo agnaminy. Fe tsy afak'indreo. Tariho raty voho be hakany. Mbia avao hanareo toy vo ho mety atao. Etia gn'anakao. Zanga koa ny tarehany e. Hasoan-draha. Ragnandria, ampianaro mivavaky ahay. Zao gn'atao laha mivavaky. Rainay an-dagnitsy agny, hasigny gn'agnaranao. Ho avy gny fanjakanao, hatao an-tany gny sitraponao akoa gn'an-dagnitsy agny. Meo anay gny hany sahasy anay isan'andro, liovy gny haotanay, hakoa anay mandio troky amy gny ota aminay. Embeno amy gny fagnite hila ahay, la alao amy gny raty. Mangataha, senga hahazo. Mirombea, senga hahita. Mamepeha, senga ho voha. Fa zeo mangataky, mahazo. Zeo miremby, hahita. Ho voha amy mamaipaiky ny varavagna. Hahahaha! Ia aminareo gny ray hagnome agnanany apely, laha angatahany fia? Angatahany atoly hagnome hefy. Anareo raty io aza mahay magnome raha soa gn'anakareo. Trandraky gny Ray an-dagnitsy agny kay laha hagnome gny Fagnahy Masy ho an'izeo mangataky azy. Zao gny, ko sahira he, ino gny hohaninay? Ino gny hitafinay? Mihoatsy gny hany gn'ay, gny siky gny vata. Heteonareo gny gaga, tsy mamboly vo tsy mana hajary, fa hananagnahary. Tsy laha tetin'ny voro hanareo? Ia aminareo sahiragnin-draha eo mahay manova gn'androny? Laha tsy hainareo gny kelikely, ino gny hisehanareo gny sisa? Heteo gny felakazo, gny fitiriny. Tsy magnendry, tsy maneno. Ndre mpanjaka Solomona la tsy soa fitafia tahaky gny raiky agnaminy. Zagnahary mampitafy gn'akata amoto egny raha ho mainy gn'oro fatra avao. Hataony soa tany zay hanareo, ry siapy fatokisa. Atomboho moa. Ndre la mindray amy gny vikin'ino io gny fatokisanareo, afaky hisara amy hazo io. Miombota teo, la mitiriandriaky agny, la hagneky anareo. Hisy gny raha handavo, fe lozan'izeo mahavy an'izay. Laha aleo i drinato sy vato be ambozony egny, laha toraky andriaky agny, senga sy handavo gny raiky amy gny madiniky. Akoagn'ino gny fanjakan'Agnahary? Akoagny vy kininy nambolen'olo ambolony ao. Nitiry nanjary hazo, gny sampany noliam-boro. Tsy haiko loatsy gny raha tsaray. Magnino anao mindray homa amin'olo raty vo mpitako fandoavy eo? Gny tsy magnahy sy miremby mpisabo, gny magnelo avao gny miremby azy. Tsy hikaiky gny famalio gny viako etoy, fa gny be haotà. Rehafo ny fanjakan'Agnahary, fa izay avao. Ho matavy reo ondry sy firy, fa zotom-pon-drainareo gny hagnome anareo gny fanjakany. Avaroto gny hanagnanareo, lazarao amy gny misotry. Magnazaria varan-dagnitsy agny, vara sy risy. Tsy hisy mpangala sy hahazo, vokalalao hizongy azy. Zeo misy gny varanareo, laha agny koa gny vetsivetsinareo. Rakemba, afaky gny aretinao. Eteo, zange, i mahaseriky, eka, mahaseriky, avia, eteo moa. Ma, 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 masigna, Ragnandria. Ela gny nizalia, mahavelo. Hoaligny fa eny gn'andro azesa, ka amin'io no tokony helizenareo hampagnafaky, fa tsy amy gn'andro masy votoy. Ahery soa magnatriky. Ia aminareo gny tsy magnahagn'ampondra ndre gn'aombiny ka mampino rano azy amy gn'andro masy? Tarion'i Abrahama toy, 18 taogny namehean'ny rainy helo azy. Tokony laha amy gn'andro masy gn'agnaha azy. Mpagnanatry soa, ino gny hataoko hanagnako fiaigna amin-Nagnahary? Ino gn'anaovanao ahy he soa? Tsy misy soa laha tsy Zagnahary avao. Fantatrao moa gny lily, ko lava hana, ko mamono olo, ko vavolombelo mavandy, miasia ray aman-dreny. Mbo zaza avao anie aho lafa nahamby an'izao aby. Raha raiky gny tsy ampy aminao. Avaroto aby gny varanao la omeo gny misotry tamatinao an-dagnitsy agny zay. Atsy ka hagnaraky ahy. Mpivarotsy ahay, ka mpagnarivo. Sarotsy gny hiliran'ny mana amy gny fazakan'Agnahary. E, mbo mora gny hiliran'ny gn'aomby amy gny fitrebiky, tany gny hiliran'ny mana amy gny fazakan'Agnahary. Ka ia sia gny holombahy? Zeo raha tsy hain'olo la hain'Agnahary. Mbia gny hiavian'ny fanjakan'Agnahary? Tsy azo vato gny fiavian'ny fanjakan'Agnahary. Tsy hisy hisara, heteo, ity na indroe. Fa aminareo ao gny fanjakan'Agnahary. Ho avy gn'andro hagnirianareo hahita gn'andron'ny gn'anak'olo, fe la tsy ho hitanareo. Hakoa gny fihelatsy ny helatsy an-dagnitsy egny, magnazava gny lahateo lahateo gny fiaviany. Fe la hijaly heky iha hifikifiky gn'olo hanano toy. Tretriky gny maso mahita gny hitanareo. Sefa gny mpahay fedraha, gny mpazaka ta ho nahita gny hitanareo fe tsy nahita, ta ho nahare gny renareo fe tsy nahare. Ino gny hataonay? Ino gny amy gny lily ao? Akory gny fahenao azy? Tiavo Andragnaharinao, amy fonao, amy fagnahinao, amy herim-batanao, amy vesivesinao. Tiavo gny namanao ho kagnainao. La i zay, ataovy zay la ho velo hanao. Ka ia gny namako? Tsy maramily androa. Akory gn'amy Kaisara? Nisy zalahy raiky nandeha ho agny Jeriko, finalany gny dahalo. Finofony lafa ho nomaty hinalony la nengany eo. Nisy mpisoro raiky nagnaraky any lala egny. Nahita any zalahy igny i, la niary lala azy. Hakoan'izay koa levita raiky. Laha nahita azy la niary nanohy ny liany. Nisy Samaritana tsy mifankahay amindreo nomba eo. Nahita azy la niferignay. Nagnay nanasa gny feriny. Nisiany dililo voaoly. Natikisiny amin'ny ramolehany igny, nindesiny an-tragnom-bahiny agny, la kinarakarany. Loak'andron'igny, nanolotsy vola gny tompon-tragno i, la hoy i, tahao i, laha misy lany namohoasy an'igny, laha aloako amin'ny fiheregnako. Ia amin'ny telo lahy ny nagnatavy gny hinalon'ny dahalo igny? Io niferigna io. Ataovy zay. Eh! Engao gny zaza hagnay ahy fa ko raranareo. Any gny hakoandreo gny lagnitsy. Tsaraiko aminareo, fa zeo tsy mandramby gny fazakan'Agnahary hakoagnandrambesany gny zaza azy la tsy ho ao. Ny mandramby gny zaza amy gn'agnarako la mandramby ahy. Ka gny mandramby ahy la mandray gny nagniraky ahy. Ny kely aminareo la igny lahibe. Eh, ino zao? Ino toy? Jesosy baka Nazareta ny mandalo. Jesosy! Eh, eh. Jesosy! Anaky Davida! Iferigneso aho lahy! Ino gny tianao hataoko aminao? Ny hahitako, Ragnandria. Mahità fa natoky ianao. Mahita iaho. Mahita ndraiky. Eh, mahita tanteraky. Nignagny Jerosalema Jesosy. Olo maro ny niseza azy. Sendry ta hahafantatsy ny fandrobahan'Agnahary vo hampianarina amin'ny fanjakany. Mpahay fetra vatany. Amtretsy, vao aho. Mpahay Ragnandria. Masy Zagnahary. Toroa hay Ragnandria. Tsy efa gn'olo nagneky azy ho tompo. Ta hahita an'i Jesosy loatsy Zakaiosy mpitaky fandoava raiky ao Jeriko, la nagnaniky ankazo egny senga hahita soa. Roy mpitaky fandoava egny. Nisy soa Zakaiosy. Androany aho lavahininao. Agnamiko? Hagnino agny? Vatay agny nahezany an'i Jesosy. Io. Meko, ny misotro igny asasaky ny varako. Ndre la nisy kinatramiko, honerako. Inefatsy aby. Vandy la nitaky fandoavagna agnonjy. La mampiakany. Nilitsy an-tragno ato ny fahasoava, ka olo tia lahy teo fa sandra tarion'i Abrahama. Ireny voagnavy sy mitrobo gn'anak'olo. Zao hoe, Tsika ho Jerosalema. La ho titeraky vatany gny sora sy mifosy gn'anak'olo. Atolosy gny sy mivavaky. Ho korahy, ho viziviziny, handorany. Ho kabokabohiny, ho maty. Fe amin'ny fahatelo andro, hitsanga ho velo. Tsy nimarikariky Jesosy niaigna Jerosalema, ndre la hainy fa ho vonoy miaky amin'ny haotan'olo i. Ravoravo amin'ny fiaviany ny maro, la nanandrasy azy ho mpazaka. Ramose, rarao ny mpianasinao fa lako ny sarany. Ambarako anao, lahareo msi, la hikorakoraky aby vato. Masy Ragnandria Zagnahary atety agny. Laha fa nagnariny i, ka nahasizo ny tanà, la nitagny azy. Ty hainao, gny raha ho nahatretriky anao, fa takoky agnaminao zay. Ho avy izao gn'andro, hanaova ny fahavalonao asarognanao hanany zay sia, la ho rebany hanao. Ho vonoiny gn'anakao. La tsy hisian'ny vato mifanongoa ndre raiky gn'an-tanà ao, fa tsy nihainao gn'andro ho nagnavotanao. Natao sena gny tragnon'Agnaharin'i Jerosalema fa tsy fivavaha. Raiky, roy, telo, efatsy, dimy, eny, fito, valo, sivy, folo, 11, 20, 30, 40, 45, 50, 55, 60, 70, 80. Voasoratsy fa natao hivavaha ny tragno, fa nareo manao azy fivotrehany ny dahalo. Isika falagno, falagno. Nazeky ny falegnany ny ben'ny mpivavaky vohon'ny mpanao politika azy fa neken'ny olo ho mpazaka ny Jesosy. Laha izaho i fa maro vata ny manao azy ho mpazaka. Mpanjaka? Ha ha ha! Mpanjakan'olo raty vohomôla, efa gny nanao hakoan'io, la nanao vatan-draha gnainy, fe la ay zay. Koa agny hanareo, laha koa ny fanorotan'olo azy agny igny, tian'olo an'igny? Zay mpazaka e! Misara aminareo aho fa laha misy korotaky gn'atanàko eto la hanareo gny haiko. Toa avao gn'azy zay. Aleo sambory zalahy igny. Nifagnola sanandro amin'ny mpahay vohogny mpagnanasy lily Jesosy. Gn'amin'ny gn'ampianarindreo ny lily, fe ndrereo tsy magnaraky azy. Tatragnon'Agnahary ao, nisy ampelambato sy misotro raiky nandasaky pitisoa roy tamin'ny fisora. Ah, kely loatsy. Eh, mandasaha bebe. Ny marina, la ipelambato tsy io gny nagnomea be. Fa reo aby io, la gnampiny gny hanagnany gny nangalany nalasany ao. Fa gnazy, la gny faram-panagnany gny nalasany. Sarao, fa efa aboaky aia moa toy? Ia gny nagnome azy? Hagnontany anareo koa aho. Ia gny nagniraky an'i Jaony hanao badisa, Zagnahary moa olombelo? Ino gny havalisika? Laha ataosika Zagnahary, ataony an'izao ansika. Akory, ekeo Jaona. Hataosika ny rahin'olo, hamono asika i olo lako toy. Ekendreo any fa mpahay-fehidraha i Jaona igny. Tsy hainay ndre ia gny nagniraky azy. Iaho koa tsy hisara aminareo gny nagnome ahy fahefà. Niasa tany nisian'ny voaloboky zalahy toy. Nahofany tamin'olo, la nandeha nifehy tany hafa e. Avy gny fimasahan'ny gny voaloboky, nirahiny mpiasa raiky. Mba hangalaky zeo gn'anjarany agny. Finofoky ny mpagnofo egny rinoaky ny sinomeny. Nirahiny koa gny hafa. Finofony koa, viniziviziny la rinoaky ny ninday tagnapolo. Nirahiny koa raiky fagnitelony. Narasiny io vao rinoakiny. Akory gny hataoko hoy gny tompon-draha. Irahiko anako taviko tia. Hiasy azy reo. Toy avy anan'igny la hoy mpagnofa reo. Tiky gny mpandova. Vonoisika seka hosika gny lova. Tohizo Ragnandria. Tinaritariny ambaliky agny. Vovononiny. Akory gny hanaovany gny tompon-draha egny andreo androany. Hihery hamono andreo laha atolotsy ny olo hafa gny taniny. Ino gny dikan'izao ogno? Ny vato nahifikifiky gny mpagnamboasy tragno nanjary zoro iakignan'ny gny rindry. Ny lavo amin'ny vato io la ho folaky gny hatoky. Ka gn'olo ilasahan'ny vato io la ho torotoro momoky. Ramose, mahity voa mazava ny fampianaranao. Tsy magnambakambaky ny mpizihy la manoro ny lalan'Agnahary vatany. Tsarao, mahazo mandoa fandoava amin'i Kaisara ihahay andra moa tsy mahazo? Vitako zay Ragnandria! Mampiboaha vola vy. Sora sy voho sariny eo. Kaisara. Zeo an'i Kaisara. Zeo an'i Kaisara. An'i Zagnahary. Zeo an'i Zagnahary. Ino navadinareo an'izay? Avy gn'andron'ny Pasaky, fetin'ny mofo tsy misy levira. Nirahin'i Jesosy Petera voy Jony hikarakara ny sakafo Pasaky. Nagniry gny hindray hihina aminareo gny Pasaky toy aho alohan'ny hizaliako. Fe hoy aho, Tsy hihina azy koa aho ampahatiteraky ny amin'ny fanjakan'Agnahary ao. Masy Anao Zagnaharinay, Tompoy tany amin-dagnitsy, nagname anay gny divay. Rambeso toy ilay fampizaraonareo. Izaho gny farany hinomako divay mpahavin'ny gny fanjakan'Agnahary. Masy Anao Zagnaharinay, Tompoy tany amin-dagnitsy, nampisy gny mofo amy gny tany. Toy gny vatako omea anareo. Zao gn'atao vahatiehianareo ahy. Toy fanovo toy gny fagnekem-pilongoa vaovao amy gny rako alatsako ho anareo. Fe itia, mindray misakafo agnamiko eto gny hanolotsy ahy. Gn'anak'olo laha ho maty araky gny lahatsin'Agnahary, fe lozan'izeo hanolotsy azy. Iaho? Tsoy aho avao Ragnandria. Ia gny ho raty? Tognono gn'agnaran-dRagnandria. Asa anareo f'iaho tsy mahavita. Zeo lahibe aminareo tandrony ho kely. Zeo mazaka tandrony ho mahombe. Ia gny lahibe? Gny mitoboky soroa sakafo? Moa gny manoriky sakafo? Ataoko fa gny mitoboky, tsy zay? Laha agnivonareo eto aho la tahaky gny mpanompo. Tsy niala ahy anareo tamigny raha nahazo ahy. Ka iaho la magnome anareo fazakà, hakoa gny nagnomezany gny Raiko ahy. Ka hindray hisakafo agnamiko amigny fazakako ao hanareo. Amizay la hisanga hisara gny foko 12 ny Israely. Tsy hisy kay mpanolotsy. Simona, Simona, zao. Ta hagnodoba anareo gny rainihelo. Hakoa gny mpamboly manaraky gny vary amy gny hindy sy hitraoky. Fa nivavaky gny tsy hialan'ny fatokisanao aho. Ampatazaho aby gny namanao laha fa mihery hanao. Ramose, ndre lahy afara mihagadragna, mindray maty aminao aho. Petera, alohan'ny hagnenoman'ny gn'akoho androany, la intelo handà sary tsy mahay ahy hanao. Ino gny nanahiranareo hanareo nirahiko tagnapolo o? Tsy nisy, ndre raiky. Gn'amizao la mindesa gny manakotra, gny tsy manakopikopy avaroto gny siky hiviliana. Eteo, zao gny voasoratsy, natao ho agnisan'ny faran'ny gn'olo raty, ho titeraky agnamiko vatany raha zay. Ramose e! Toy kopikopy roy e! Ampy zay. Niremby gny hevitsy hamonoa an'i Jesosy gny lahiben'ny mpisoro. Niliran'ny rainy gny helo i Jodasy Iskariota agnisan'ny 12 lahy. Nilahatsy gny fomba hanolorany an'i Jesosy amindreo. Niala an'i Jerosalema Jesosy negnambohitsy Oliva agny hivavaky. Mivavaha sy ho azon'ny fagnitehila. Vola 30 gny nanoloran'i Jodasy an'i Jesosy. Hain'i Jesosy fa mariny gny fotoa hifatezany amin'ny fahafoizany gn'ainy ho an'ny olo raty la nivavaky. Raiko, laha tonao, ahalaviro ahy zao. Fe sy gny zotom-poko, gn'atao fa gn'anao. Tamizay niboaky bolisy raiky nagnabe fo azy. La nipatraky hakoa bokon-dragny lignisiny. Torino toy. Mifohaza. Mivavaha sy ho azon'ny fagnitehila. Jodasy. Laoriko toy lahy gnanoloranao gn'anak'olo. Ramose, toy misy kopikopy roy. Zao, sambory. Oka, ampy zay. Mahaseriky. Akoa hanampy sy dahalo anareo tonga kobay. Niharo taminareo sanandro aho sy nikasitagna ahy anareo. Zao ny fotoanareo. Vogny heriny ny raty. Sambory. Indreny soa. Atagnan'ny mpiamby i amin'io, la sineriseriny. Toy akazibe mpazaka. Tsara ny raha niboaka. Hagnavotse anay anao mpazaka. Hagnavotse anay. Namany zalahy tia zay. Tsy namany aho rapela. Hitako nindray reo. Mpanomponao ahay. Mivaliko ny raha nanizao. Namandreo koa hanao zay. Mavandy. E vatana, findray agnaminy lahy tia, sady galianina. Menga teo. Oh, tsy haiko raha sarainao zao. Nitoloky Jesosy nijery an'i Petera. La tiahiny ny sara tagnaminy. Alohan'ny gn'akoho hagneno, la intelo mandà sary tsy mahay ahy hanao. Oh, Ragandria, isara iaho sy hialanao, indray maty aminao. Fetoy aho nanao sy nahay anao, tapoky. Hanao. Efa nandefy tamin'ny razanay taloha, tamin'ny nanosiky saranao. Hanao. Navatan'ny heloka andreo tokoa, fe tsy nandany andreo amin'ny fagnatavazanao andreo voky filongoa. Lany aro andreo. Iagny namofoky teo. Tokio, iagny hamofoky anao. Oka. Soa amizay. Ndeso amy mpizaka. Ndao! Nivory ny mpizaka hikabaro an'i Jesosy. Sarao, hanao andra gny Mesia. Ndre sara aho, tsy hatoky anareo. Ka ndre hagnontany aho, tsy hovalianareo. Fe la hipetraky ankavan'Andrianagnahary mahery gn'anak'olo amizao. Hanao zao anaky Nagnahary? Eh, izay. Resika gny sarany hanany zao. Ndeso amy Pilato agny. Ndao. La nindray niongaky iaby ninday an'i Jesosy agny amy Pilato. Ragova loza laha nasiaky. Ino lianareo la nandraindray toy? Zalahy toy, nitariky gn'olo hanohitsy. Ino ampisy tragno sena o? Ino gny saziny? Gadrao! Fomba manao akory gny hitanako azy, tsy hitako gn'atony. Diso! Mandrara gn'olo tsy handoa fandoava amy Kaisara. Mihaboko ho Mesia, mpanjaka. Mpanjaka? Hanao toy gny mpanjakan'ny Jiosy? Izay. Namotsy boaka Galilia nanaovany an'io lakatoky atoy. Tany Galilia? Galiliana kay zalahy io? Lahy zaho i, indesinareo amy Heroda agny. Fa mbo eto Jerosalema e, tsy zay? Indeso agny. Eh, ino hanao? Ka i aby gn'ataonao mpianatsinao io. Mpanao raha mahaseriky hanao? Agnanaovo ho hitako. Ragnandria, mitariky gn'olo hanohitsy io, vo mihaboky ho mpazaka. Zalahy tia, mpazaka? Masigna Ragnandria. Fofoho mahare. Aharegno amy Pilato fa faritariny toy. Tsy hitako ny raha nataony zalahy tia da hamono azy. Ho lovako eto heky laha votso. Taky mesy mamotsy gadra raiky aminay isaky ny pasaky moa hanao. Votoro hanay Barabasy. Eka. Vono zalahy io. Omeo anay Barabasy. Afasiho i. Eka, afasiho. Hanao, hanao, fofoho izy. Jesosy io. Sangano. Laninday ny sondro sy ny korakiny. Angoay Pilaty la nagnaraky ny hatakin'olo. Ny ginadra tragnomezy amin'ny fagnorotahatana voho ny famonoan'olo natao ny vinotsy fa i Jesosy nomiany hanaovandreo sitrapo. Afara! Afara! Ela, miamora! Afara! Tsia! Tomariny azy! Afara! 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 Tsia! Tomangariny azy! Miamora! Hanao mitsia teo! Ao mizaha! Misangana! Misangana! Hanao! Ia gn'agnaranao? Simona boaka Sirena. Avy atoy! Tapaho ny hoso. Hanao! Andeso! Ao, askang! Fara! Fara! Kawi! Ao Leonala! Fara! Yamura! Yamura! Tomagnenao ahay Ragnandria. Nomo toy. Nomo Ragnandria. Ry ampelan'i Jerosalema, kotomagny ahy. Tagnio gn'ainareo vohognanakareo. Saraiko aminareo laha izao gn'anaovagny hazo le. Akory gny hanjogny hazo maiky. Tahin'Agnahary hanao. Misabo anao iahay. Malaky! Toy! Ao! Malakilaky! Malakilaky! Ao! Askano! Ao! Andiana! Askano malaky! Malakilaky! Ao! Agny! Andiana! Ao amizay anao! Malaky! Mandehana malaky! Tsangano ny hazo! Anao mandevofa! Alao teo ny osy! Liovo gny trokonao ray. Tsy hainy gny raha ataony. Nandombaky gny hafa e, angao handombahany gn'ainy. Eh, raha hanao gny Mesia avoto gn'ainao la misy soa. Manaova raha mahaserky! Fa tsy naran'ny mpahay fe-draha taloha ela be fa hahato agnivon'ny dahalo roy Jesosy. Eh, chef ô, toy ny akanjonay masiaka. Ha! Faharoana, dignaso fa hisa sika. Managna ahoanao ihanany. Nisy esoratsy gnatetiny eo, toy ny mpanjakan'ny Jiosy. Avoto gn'ainao, mpanjakan'ny Jiosy. Tsy hanao andra ny Mesia zaho. Avoto gn'ainao, avoto koa ay. Tsy matahotsy Zagnahary ianao, ndrefa samy voaheloky. Gnazy tia tsy misy hadisoa. Te hivo aho Jesosy, lahavo ny fanjakanao. Matokisa fa hiaro agnamiko am-paradisa ao hanao. Dizera mandia talizogno, mezo tapoky gn'andro lamorogn'andro voho nihipa. Tia soroy ny sikibe magnefy sy ny toeramasy. Raiko! Atoloso agnaty tagnanao gn'aiko. Nahita gny raha nitranga gny kapiteny romana la nanandratsy an'Anagnahary. Masy anao Zagnahary, olo mariny olo tia. Avy Josefa boak'agny Arimatia hagnily sy gny fatin'i Jesosy an-dolo alohan'ny gn'andro masy fa nahazo hataky tamin'i Pilato. I moa la olo mpizaka tosara fe tsy mindray hevitsy amindreo. Nahita soliky magny sy halemy ny fatiny ahay. Eh, soa zay. Fe zao fa hanomboky gn'andro masy. Mbo mangoa atignana gn'andro lahady ne gn'andolo agny apelareo ninday gny raha magny sy fanomagniny. Netiandreo fa nivaringary teo vatobe narindry gny lolo. La nilitsy reo fe tsy nahita gny fatin'i Jesosy. Nagnino atoy amin'ny maty gny rembianareo gny velo? Tsy ato i fa nisanga ho velo. Tiahivo gny sarany taminareo tagny Galilia, tsy mesy hatolotsy gny mpanao raty gn'anak'olo laha fasiky amy gny hazo fijalia, la hisanga ho velo amy gny fahatelo androny. Zao, nivoha gny lolo, nilitsy ahay, tsy nihitanay ao gny faty. Zao, vandy zao. Niboaky aminay zalahy rolahy, mbolisy roy nangoaky, hakoa masoandro, nisara. Nagnino aty amin'ny maty nirimbenareo gny velo? Vatana e! Mbola aho. Ko magnakany. Jereonareo koa fa foa gny lolo, tsy ao gny tompo. La toza ao Petera, ko magnakany. Niboahan'i Jesosy ny mpianatsy roy, la niasa loha, nihery malaky ho amin'ny namany agny. Sanga ho velo vatany ny tompo, niboahany Simona. Tandalegny, sy ny hainay. Tampizarany ny mofo nahezanay azy. Agny Maosy, nandeha tagny koa e. Ho soa anareo. Ino gny mampivalim-po anareo? Ino gny mahamarikariky ny trokonareo? Eteo, ny tagnako vo gny tomboko. Fa lay aho vatany toy. Sapaho aho la herigneregny. Gnanga sy mba mananofo sy miharo taola hakoa ahy zao. Zaho gny sinarako taminareo fa hakisika ambony haro. Titeraky zeo sara mifosy ahy amin'ny bokin'i Mosesy, voho salamo, voho mpahay fedraha. Voasorasy fa hijaly gny Mesia, la ho maty fe hisanga ho velo. Amin'ny agnarany, ny hanaovako davagn'olo amin'ny tany toy hanegny amin'ny raty handresan'Agnahary azy. Anareo gny vavolombelona. Ka hoy aho gn'aminareo, alefako aminareo gny raha nampitamainy gny Ray. Mitoboa Jerosalema, mpahaviny gny hery boaka tety agny. Tahin'Agnahary anareo. Azoko ny fahefahan-dagnitsy agny voagna tany etoy. Mandehana ataovy mpianatsy ny olo aby. Ataovy badisa amin'ny agnaran'ny Ray, gn'Anaky, voho ny Fagnahy Masy. Ampembeno andreo ny lily. Iaho sy hisaraky anareo pahatapitsy tany toy. Fa voasoratsy ela amin'ny soratsy masy ao ny hagnirahany ny Zagnahary ny Mesia hamitra ny filongoan'olo agnaminy. Ny fiaignan'i Jesosy la nagnambara fa i vatany ny Mesia nampitamain'Agnaharin'olo. Nanoratsy Isaia mpahay fedraha fa hivesatsy gn'anak'ampelambosy mahafatadahy la hiteraky anak'anahoda. Tafara ela tatoy la io vatany Jesosy nateraky ny Maria anak'ampela tsy mahafatadahy. Araky gny soratsy masy la io gny famatara nataonagnahary fa Jesosy gny Mesia kehiny he anany. Hita gny maha olo an'i Jesosy fe la miharingary gny maha Zagnahary azy. Napahitainy gny goa, zinangany gny magnelo, nalany gny havoan'gn'olo, nampitamainy toera amy gny fanjakany gny magneky azy. Nanao sorogn'ainy Jesosy la nijaly ho solon'gn'olo. Rebany gny faty tsy nahatà azy la nitsanga ho velo i. Hoy Jesosy, Nahipoko gny nagnomea gn'aiko, anagnako fahefà gny manolotsy voho gny magnery azy. Tsy nisy nivio amy gny voasoratsy gny mpahay fe-draha mifotsy gny fiaignan'ny Mesia gny fiaignan'i Jesosy. Io gny nagnambara fa latoa vatany gny Saranagnahary. Laha gny mariny, Jesosy gny Saranagnahary, i gny fisehoany an-tany etoy. Nisara Jesosy, gny tany amin-dagnitsy ho rava, fa gny sarako tsy ho foa. Namboarin'Agnahary gn'olo mba hiharo agnaminy an-katretreha, fe nandeha amy gny nahipony avao i Dama amy Hova, la io gny nampisaraky azy amin'Agnahary. Hoy gny soratsy masy, Ota aby kila olo, ka gny faty gny valiny gny haotà. Dikany la he tapaky gny firesa amin'Agnahary. Hakoa gny nagnomeza Nagnahary aondry lahy an'i Abrahama ho vonoy ho solon'ny gnanany, gny nagnirahany an'i Jesosy ho vonoy ho solon'ny gny tariony Dama. Amizay zeo matoky azy la ho velo miharo amy Nagnahary. Hoy Apostoly Petera, Jesosy any gny sarain'ny mpahay fehy-draha aby io he handio gny haotany gny magneky azy ndre Nagnahary. Laha ho votitsy amy gnovoky Nagnahary ze heo magneky an'i Jesosy ka hindray toboky agnaminy. Laha fa boaky nimaty ka velo Jesosy la hoy i, Hataoko ho dava eran'ny tany toy fa handio gny haotany ze heo manegny ka mihery agnaminy amy gn'agnarako ndre Nagnahary. Nampitamain'i Jesosy ze heo magnaraky azy fa hagnirahany Fagnahy Masy ka io gny hitari-dala azy hahezany hagnoroky gny lalan'Agnahary. Laha natoky an'i Jesosy ampela manan-kavoan'io ka nanegny tamy gny raty nataony aby, la hoy Jesosy tagnaminy, Malio gny haotanao, ny fagnekenao mariny gny nahalombaky anao. La hoy Jesosy fa gny magnatavy an'Agnahary la magnambara fa linio gny haotany. Nikaiky gn'olo hagnaraky azy Jesosy. Natoky an'i Jesosy dahalo takavanany teo ogny, la hoy Jesosy tagnaminy, Androany avao la hindray agnamiko a-paradisa ao hanao. Zeo tapa-kevitsy hagnaraky an'i Jesosy la mivavaky amin'Agnahary, magnambara gny fagnekeny an'i Jesosy, ohatsy he, Mikaiky anao Ndrenagnahary ahay fa masy hanao. Mikaiky fa lako gny haotà. Mahavelo Ragnandria gn'amigny nagnomezanao an'i Jesosy hisolo gny voinay. La ifalianay azy amigny nibabiany gny haotanay. Magneky ahay fa tompom-pagnafaky vatany Jesosy. Mahavelo Ragnandria amigny fandiova gny haotanay, amigny fanokafa gny lala hiliranay amigny fanjakanao. Mangataky ahay amigny hagnomezanao anay gny Fagnahy Masy hameno gny trokinay. Hampiatomboky anay soa. Hanandratsy anao kila olo amy tany toy. Amen. Hoy Jesosy amy gny mpagnaraky azy, Zeo anakahy mizigny feoko, haiko reo sahady magnaraky ahy. Nivory gny mpagnaraky an'i Jesosy, miresaky agnaminy isan'andro, mamaky gny sarany amy gny talily soa ao. Sahady miezaky hagnaraky gny ohatsy nataony amy gny fitarihany gny Fagnahy Masy agnainy ao. Tsy halignony gny saran'i Jesosy amy gny mpagnaraky azy he. Fa nomen'Agnahary ahy ny fahefa amin'ny tany amin-dagnitsy. Matokisa fa miaraka aminareo sanandro aho mpahavin'ny farandro.